Quat-quat Choco Miam sy Quat-quat Crème Citron, ilay biscuit roa be crème, manolotra ho anao. Midongy angaha sekely e? Tantara mitohy, nosoratan'i Manda Aloka Fanahy. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Meva, tapa-porohana. Miaraka amin'i Nirina, Sylvia Randrianatoandro. Mandray feo, Hérode Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Manatontosa, tapa-porohana. Andro faharoa. Hono ary Noro? Ary iza akia izany sinoa tonga eto Ambatolampy tsy mahafotsy izany ah? Marina raha misy resaka resahan'izy mianadahy afa-tsy izany ao alatrano ao nanomboka omaly iny. Hay ve, i Angilang ny anarany. Ah! Langilangy! Ha, tena mitsetsina zezi-pahatra ray gony angamba ny sofinao ity ry Doroka a! Mba fikiro tsara, i Angilangy no izy fa tsy izany langilanginao izany. Eh, aleo any izany fa aza dia masiaka izay kely e. Ah, ka ianao mandreraka. Efa sofin'antitra ange ny mihaino anao ry malala e. Tsy hitanao izany e? Ianao ihany dia efa mahatsapa tena hoe efa antitra. Fa sao a! Sofiko fotsiny no teneniko dia zay. Fa tsy za manontolo ange aky e. Fa efa manomboka lalitalovana ihany tokoa ange aho ah e. Fa hono ah, inona ny ataon'izany sinoa lahy izany aty? Fa nga tsy efa hiadana mihitsy ary se a! Tsy mila miakatra any Behoririka sy Analakely intsony rehefa etsy tsena. Hivarotra kiraro sy akanjo lamaody no tena anton-diany. Nanokatra tsena ao Avaradozoro ao e! Aleo aloha andrapahana paraky kely. Mitonitony ihany ianao Rainibedoro a! Hay, fa maninona tokoa moa aho raha mitady asa ry se a? Amin'izay dia tsy lany amin'ny lamaody ny volan'ny sekely fa ze karama azoko no ividianako azy. Mety ho izany masina a! Ee, sady reto harembeko reto ange ky malala mety hanam-pahalaniana ihany e! Ka mila mitsitsitsy tsika. Humm, zay izany no mahatonga anao milonjehitra sahala amin'inona rehefa mba mamoaka vola misimisy hividianana fihaingoana a! Ee, ka tsy mety mihitsy ange izany harena tobatobana izany ry sekely e! Na fony mbola fahavelon'ny maso vadiko aza dia tsy misy navelako nigalabona tato izany na izy na ny zanakay. Ary andeha ho aiza hoa ianao ity e? Amin'izato kavina jejo alohan'ny tompony sy marina tsy kiraro mininginingina avo be toy iny. Andeha hiantsena aho e. Hiantsena ve dia manao an'iny e? Any aho dia hitady asa raha mahita. Hay! Eh! Dia mba hitondray paraky tsy miziva roa fonosana any aretaka. Efa fongana tsy misy intsony mantsy ny ato anaty batera parakoky ato no. Kely blita kely ny masony a. Iza moa ny anarana ry mama? Iangy e! Iangy hono. Shh! Fa nareo anie tsy tokony miresaka be momba azy e! Indrindra fa rehefa eo dadabe. Koa mbô hafa koa nge le izy ry mama e! Vazaha le izy a! Fa fa mahay miteny gasy ohatrantsika mahitsiny. Ka efa dimy taona teto Madagasikara hono izy ko! Efa ela ihany izany an! Mama ô! Fa fa maninona hoa no. Mikentsonkentsona be izy rehefa miteny e. Hita ho'aho. Berthe dia mahita lazaina mihitsy. Tena marina ange izany lazain'i Bery izany ry Mamy e. Ohatran'ireny le voansery ireny le vazaha be. Hita ho'ako. Efa omaly izy ny voansery a, dia mbola tsetsitra be mihitsy ny orony androany. Izao ny izy ry Ismainata a. Ireny no antsoina hoe sinoa. Avy any Sina ireny no mipetraka. Dia tsy voansery izany izy an. Fa te fa tena efa ohatr'izany mihitsy ry zareo rehefa miteny e. Azon'i Felix be ry izany. Hay ve! Ie, dia izao koa an. Fotsifotsy be mahitsy ny vatany. Oay, efa hito eto ny trano. Mbola tsy lany ihany ve ny quat-quat crème anareo mianadahy ry Felix be ra? Mbola tsy lany ry Neny ah! Efa laniko daholo nenah le le biscuit misy crème reny. Sady tena tiako be mahitsy izy teo satria sady nihinana an'le quat-quat crème banana teo aho dia nihinana quat-quat crème citron fa le nohaniko farany teo ah Tena tiako be mihitsy le quat-quat choco miam. Ka tena mora le izy satria 200 ariary monja ny iray. Ah! Nenah nefa mbola tsy laniko ny quat-quat choco miam sy crème citron. Ny ahy aty quat-quat crème banana aty omeko an'i dadabeko sady tena tiany io ah. Aza miteniteny foana ery Bera a! Reny ary izao afenina aminy. Etsy am-bozaka etsy mipetraka dia kesokesoy haingana sao hitany eo. Eto ve? Eo e! Ny ahy mbola be dia be. Jeren'i Fela ange a! Bera a! Za moa mbô eo e! Ah! Fa inona no ataon'ireto eto? Hay ve se ihany e! Se koa dia manaitra a! Tiany an'i Dadabe! Ahoana ora? Inona indray ity manontany lany vola amin'ny tsy misy antony ity? Midongy aminay indray angaha se kely e! Tsia fa. Hay inty ny ihany aloha e! Sao ritraina alohan'ny antitra eo. Ay kosa mba mbola anisan'ny tanora ihany no andaharan'ny tenako. Mba mihomehy ity izy. Toa ilay vavahadin'ny gara ny paoziny amin'izato nify tokana eto anoloana. Fa bizany nareo da? Ie. Andao amin'izay ary tsika andeha hody e. Andao ary e. Ianao afaka afaka manampy mivalotra eto valotra eto kalama kalama. Ah, tsy maninona tompoko. Mety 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 aminao tsara. Eny tompoko, mety amiko tsara mihitsy. Antsoy Yang, Yang. Yang no iantsoako anao? Eh, Yang, Yang fotsiny mety. Ah, tsy manahirana anao ve izany? Tsy maninona, mety, mety, mety be. Mm, ah, dia inona moa izany no ataoko ato an-tsena ato? Ah, mivarotra, mivarotra, mivarotra entana. Anao mahay mamaky teny, mahay manoratra tsara? Ie tompoko, mahay tsara mihitsy aho. Tsara, tsara be. Mety ianao madama manolotra entana, ny entana lafo, laisina tsolatra. Mety. Ah, tena mety mihitsy ramose Yang a. Tsara. Tsy ramose za, tsy ramose. Yang, Yang, ampy. Ah, Yang. Mahafinaritra be ianao Yang a. Naleo gasy, gasy manaja olona be e. Manao tompoko tompoko madama lamose. Tena manaja. Tena marina mihitsy izany Yang a. Ah, anao Noro za Yang. Lefantsika lefa client tompoko. Madama lamose tsika manaja client. Mety mihitsy ny manaja client ry Yang a. Otrina, otrina kalama, otrina kalamanao ato. Miasa manampy, otrina. Tsy maninona fa izay foinao omena ahy ry Yang a. Tsy mety, tsy mety. Anao mila, mila miteny vola kalama. Ataovy mitovy amin'ny karamanay manetsa isan'andro any ambanivohitra ary e. Kalama, kalama maninona? Manetsa, mamboly vary eny an-tanimbary izany. Man, manetsa, manetsa? Ohatrino kalama manetsa? 4000 isan'andro. 4000, andraso, andraso. 20 000 francs. Ie, zay, 20 000 francs. Mety, mety anao miasa zao sa lapitso tianao? Ahoana tsara hoe ianao? Mety anao miasa zao sa lapitso tianao? Ay, miasa miditra miasa ato? Miasa eto. Ah, ahoana re izany e? Mbola andeha hijery hira gasy aho anio hariva. Aleo rapitso. Ah, tsy manena. Lapitso, lapitso izany. Dia inona izany ataontsika kilalao? Mety daholo izay ataontsika ry Fely a! Sa za mahita hevitra? Hoy ahoana hoy sisy Bera? Ataontsika hamadika an'ilay angidina sy valala nalevintsika omaly e! Oa, mety izany! Ndao ary e! Fa taiza moa ilay izy no nalevintsika? Atsy ambadiky ny trano. Fely sy Bera! Fely sy Bera ô! Avia aty amin'ny mama daholo, haingana, haingana, tiana ianareo! Ah, fa inona ry kely no mahafaly havanjanao toy io ah? Marina tsy mbola tafiditra ao vavahady akory ianao dia mitsinjatsinjaka ohatran'ny misy inona. Ka tafita ny sambo ry Doro ah! Ahoana ary mama? Reto hoany ianareo dia mandehana milalao ihany. Oay e! Kat-kat choco miam sy kat-kat crème citron. Faly be zahay. Ie, tena izy mihitsy. Le biscuit roa be crème vaovao be tena ankafiziko mihitsy. Reto ny kat-kat choco miam sy kat-kat crème citron amin'ny fely an. Dia reto indray an, ny kat-kat choco miam sy kat-kat crème citron amin'ny bera. Eh! Inona no tokony atao rankizy rehefa misy manome zavatra? Misaotra tompoko. Ary mandehana amin'izay milalao e. Ie mama. Bera ndao. Ndao ary ko. Eh, aza milalao eny amin'ny hainandro an. Eny amin'ny alokaloka milalao. Ie tompoko. Noro a. Hono aky. Tsy azoko ange. Fa tafita ahoana ny sambo? Nahita asa aho e! Sady tonga dia ao amin'ilay tena ilavako azy. Aky re! Fa aiza aloha ilay tsy misivana asiako ny vombilon-driko e? Ny ankizy mantsy toa efa samy nahazo ny azy dohalika. Ny ahy kosa ohatran'ny tsy asianao resaka. Oay! Hay tokoa moa ianao nanafatra am-paharaky. Adinonao nga? Eh, tena tsy nisy niditra tamin'ny lohako re ry Doro a. Eh, ty misy 200 dia mandehana mividy katikaty choco miam etsy amin'ny Zafy e. Tsy aleon'i Doro ve mihinana biscuit roa be crème toy izay paraky e. Ty moa raiso ry Doro fa reraka ny tanako a. Za ndeha maika hahandro sakafo fa atoandro ny andro e. Hum, midongy indray nga se kely. Ty re raiso dia mandehana fidio fa hoentinay mandeha mijery Irakasy hariva e. Eh, tena marina ve zany Rasinoro a? Oviana indray moa za mba nandainga tamin'ny se kely e? Ho eto aty ary ko. 4 4 chocomiam, 4 4 crème citron. Biscuit roux be crème sady amin'izay très bon. Mora dia mora ny vidiny, 200 ariary na 200. Biscuit mamy sy mahavoky, faly dia faly les enfants. Teneno daholo ny lehibe, teneno daholo koa les parents. Hividiananareo izay ankizy, amin'izay tena faly na content. Ianareo koa, ndao daholo hihinana 4 4 chocomiam sy 4 4 crème citron. 4 4 chocomiam sy 4 4 crème citron, ilay biscuit roux be crème nanolotra ho anao teo. Midongy angaha se kely e? Tantara mitohy, nosoratan'i Manda Aloka Fanahy. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Meva, tapa-porohana. Niaraka tamin'i Nirina, Sylvia Randrianatoandro. Nandray feo, Hérode Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iharinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy.